Bonjour atsika jiaby. Bon, koragna eto baka tsisy raha hafa fa vao nahita koa za zao afa- vao teo vao tsy ela, teo tsy ela momba mahakasiky ny fanondranana antsokosoko ny harem-pirenena malagasy. Volamena mitentina 17 kilao no tratra indray tao amin'ny aéroport ny Ivato Madagasikara Tana zany. Donc mahagaga ihany le raha nefa ny vahoaka mijaly, tsy manan-kohanina nefa mahita foana ny volamena aondrana aty ivelany aty. Araky ny eno, je cite, araky ny eno de ireo volamena reo de any destination Dubaï, ka ny era Madagasikara ozy zareo no natao hitondra io volamena io en transit zegny, Air Madagascar direction Paris, hein. Donc ka mahagaga ihany re olo, mahagaga, tegna mahagaga ny tegna fomba manina moa ny fomba zava-misy any an-toerana any, tena mahagaga. Pendant que les peuples sont à l'agonie, qui ne trouvent rien à manger, qui ne trouvent pas de travail, qui ne trouvent pas de quoi faire. E ny sasany zegny de manondrana foana, manondrana foana, manondrana foana antsokosoko. De tena tsy rariny re olo, mba mifohaza nareo. Koa zay mahita ty vidéo ty mba mifohaza. Aza atao hoe zahay miteny, zahay mivolagna, zahay magnino amin'ny ty réseau ty ataonareo hoe fa hoe mpanakiana. Zay moa filazanareo izy, manakiana fa maro ny zavatra hita. Maro, tena maro ny zavatra hita. Koa manainga atsika tsirairay malagasy tsy ankanavaka rehetra rehetra na aty ivelany na any Madagasikara any an-toerana mba handray anjara fa tena grave anie ny raha mahazo an'io tanindrazantsika io e. Zavatra tokony ahavelona ny malagasy mitentina inona moa zany, mitentina eo amin'ny 27 millions d'habitants. Zavatra tokony hahavelona mihitsy anie zany ny harena ananantsika any Madagasikara, tena tokony mahavelona atsika. Na ny gasy aza tsy tokony andeha aty ivelany aty hitady raha ohatra ny hay tsara ny mitantana ny zavatra rehetra any. Afaka mandeha any daholo ny teratany malagasy rehetra, miara-misalahy, miara manao izay hampakarana io firenena io. Fa am'izao tena latsaka an-kady, tena latsaka an-kady, tena mahonena mihitsy, tsy mampiteny ny moana e, mampiteny ny moana ny zavatra misy ankehitriny. Tena mampiteny ny moana. Teo koa moa le resaka hoe misy valise de monsieur président mamim-bahoaka, hein. Tsy haiko ny totalité ny inona ma ty ny kilo ny bagage azony hoentina en tant que président, fa 71 kilo kosa ve de mba misy rariny ve zany e? 71 kilo raha hoe hitondra lamba, hitondra pataloha, hitondra hanina. Angaha hitondra akondro ny Madagasikara, hitondra ny mangahazo ny Madagasikara, na katsaka ny Madagasikara, na inona ny Madagasikara. Mba tsapanareo amin'ny saina ve zany zavatra zany? 71 kilo zegny anie efa misy zavatra maventy ao, misy zavatra mavesatra ao e. De mbola miteny ihany ianareo hoe manao io président io. Nefa ny fiainanareo ankehitriny hita fa tena mitonkilana, tena mitongilana be any ambany any. Anareo mijaly. Ny atsy manan-karena foana, mamoaka ny arena hitambarana, de tsy mampietsika ny fonareo amy maha Malagasy ve zany? Nahoana ray anina no afaka manao, nahoana ny anina tsy afaka manao? Rehefa samby anao gaboraraka anie, tokony omena lalana aby ny olona rehetra mba anao le gaboraraka. Rehefa izay no izy, efa tiana ny anapotehina io firenena io, samy manao, tsisy zany hoe la loi manakana ny ray, manakana ny ray, fa samy manao rehefa hoe tena tiana ny amotika io firenena io. Tena mampitsangam-bolo mihitsy ny mahaheno ny vaovao avy any, tsisy raha manjary, tsisy na ray aza. Vao tsy ela za tamin'ny herinandro ty koa nahita le vehivavy nandeha nangalatra mangahazo, nosorana sakay ny tenany manontolo. Mba mety ve zany? Mba rariny ho aiza nareo zao e? Efa biby sa karakory? Tena tsy mampiteny ny moana ny zavatra misy any Madagasikara any. Zay miteny ataonareo hoe ah, io ndray fa manakiana. Mba jereo ny fiainanareo andavanandro e, mandeha ve izy ao? Mandeha izy ao? Mandeha ny fiainanareo? Mahita asa tsara ve nareo? Mahita fivelomana tsara ve ianareo? Mba mi-poser question anatin'ny sainareo. Fa tsy hoe inona ny atahoranareo Malagasy? Madagasikara anie ho an'ny Malagasy rehetra, fa tsy any monsieur Rajoelina sy ny forongony. Tsy azy irery Madagasikara. Ary Madagasikara mbola misy olo-manga. Fa mbola hihetsiky zahay, mbola hihetsiky zahay. Fa tena fa tsy rariny koa ny raha ataonareo. Tegna tsy rariny. Zay tsy matahotra basinareo zegny. Mba ny servir tao amin'ny armée ny i frantsay ny tenanay. Tsy hay tsy matahotra an'izay. Efa tena mahabiby ny saina mihitsy ny zavatra misy ao Madagasikara ao. Tena marina. Tena mahabiby ny sainy. Ny olona ohatrany mamono olona anie nareo hoe manao ny zavatra ataonareo hoe. Vous tuez les gens à petit feu. Vous tuez les gens à petit feu. Zavatra tokony azahoany reo vahoaka reo zavatra hohanina, aondranareo. Anareo miadana aminazy miaraka amin'ny fianakavianareo. Za mi-viser le gouvernement. Za mi-viser. Je vise le gouvernement. Mba mieritrereta ry Malagasy a! Mba mieritrereta fa aza faly mikaikay sy mandrara ireo olo afaka miteny. Mba mieritrereta ianareo e! Mieritrereta fa tena tsy rariny intsony anie e! Efa sangy mihoatra ny loha, voahitsakitsaka daholo ny soatoavina, ny maha Malagasy rehetrarehetra. Mahamenatra eran'izao tontolo izao, mahamenatra. Efa tsy misy pays hafa koa ao faran'ny Madagasikara ao amin'ny fahantrana eran-tany. Tsika ny farany, tsika ny farany. Nefa misy harena azo exploitena tsara ao Madagasikara, fa exploiten'ny olona vitsivitsy. Satria tsika drabaka e. Azon'ny olona ahodikodina ny saina eo. Tsy tokony hiteny aho, tsy tokony tatatata eto aho. Fa ny fiainako aty mandeha tsara, manana ny asa ataoko aho a, manana ny fivelomana ataoko aho, tsy tokony hiteniteny eto aminareo fa mba marary ny fo, mahatsiaro marary ny fo mahita ny zava-miseho eo amin'ny firenena. Misy indray zao hiteny hoe ah, raha marary fo anao de mandehana aty de manaova. Tsy zay ny solution e. Iza moa no nomenareo ny ino ma ty vos confiance? Iza no omenareo ny confiance nareo hitantana io firenena io? Iza? Tsisy. Tsy za namianareo izy ary za tsy mitady an'izegny za. Fa mba miteny ihany mba miresaka mba manafatra ihany mba manainga anareo ao anatin'ny sainao. Za tsy miteny hoe mandehana mandeha mitondra lefona, mitondra angady, mitondra inona andeha hamono olona, za tsy miteny zay. Fa agir intelligemment, agir avec les lois. Na dia eo aza ny firaisan'ireo tsikombakomba eo amin'ny fitsarana aby ireo miray tsikombakomba amin'ny fitondrana aza. Ny inspecteur international efa mijery an'i Madagasikara eran'izao tontolo izao. Fa mijery. Fa tsy rariny, tsy rariny. Afaka miteny ianareo hoe aa mivazavaza koa ty ty bandy ty. Afaka miteny ianareo tsy maninona. Na ny fanafody vidiana lafo tamin'ny andro taloha tamin'ny andron'ny, tsy za tsy hiteny hoe andron'ny iza moa ty Ravalomanana na andron'ny Zafy Albert na tompokolahy Zafy Albert Hajaina an, na tamin'ny andron'i Didier Ratsiraka tamin'ny andron'ny, fa ela fa ela Madagasikara no nokikisana, nokikisana tsy atao mihitsy ny tsy hampiavotra an'i Madagasikara fa ela. Tsy ireo repoblika nandalo reo aby reo fa efa ela mihitsy zareo no tena nanapotika nanao ny hanapotehana an'i Madagasikara. Tsy azonareo an-tsaina ve fa 20 tonnes isan-taona ny volamena miala ao Madagasikara? Raha atao ny calcul an, nandritra an'izay plus de 60 ans de l'indépendance zay, ataovinareo ny calcul, raha ohatrany dinihina hoe 20 tonnes par an ny volamena mivoaka any Madagasikara. Efa lasa lavitra ohatrany Dubai angamba antsika ohatr'izay raha ohatrany hoe tena hoe nisy tombotsoan'i Madagasikara am'ireo zavatra reo, amy famoahana reo volamena reo. Fa tsisy nata ray ambilanja aza, tsisy. Ohatran'izay koa ny bois de rose, tsy misy ho an'i Madagasikara na ray monja aza. Ny tombotsoa azo avy amin'ny fanondranana na antsokotsoko na amin'ny ara-drariny ny harenam-pirenena. Ao koa ny resaka hazandrano, hazan-dranomasina, ao koa ny resaka crevette. Iza no tondro mahazo ny tombotsoa am'ireo? Raha nahazo tombotsoa am'ireo ny Mada- ny Mala- ny firenena de miaiky za fa misy olo ao ambadika ao tegna gros poisson, gros poisson mila tratrarina, mila avoaka imason'ny vahoaka rehetrarehetra eran'i Madagasikara fa tena mamono firenena. Ny an'olona aza hajaina ka nahoana ny antsika tsy hajaina? Tsy haiko raha mandry ny eritreritrinareo, za tsy mandry ny eritreritro, tsy mandry ny eritreritro fôtony tegna mampalahelo ny mahazo an'i Madagasikara, mampalahelo. Vaky tragno, halatra, habibiana isan-karazany, halatra taolam-paty. Tena natao mihitsy ny anina moa ty very hasina zany e, very hasina tanteraka atsika ao ny tanin'i Madagasikara. Efa tsy haiko tsony e, fa tsy haiko tsony inona ny tegna hoe azo lazaina e, tena tsy haiko tsony fa mba manentana anareo mba ho tonga saina e, aza manao hoe ny groupe team mpanina moa ty mpanelingelina fiainam-pirenena, tsy zay, matoa zareo miteny misy zavatra hitany, misy zavatra hainjareo fa tsy andrariny le raha. Aza faly ny hoe ah, monsieur président, ah, il a fait un stade, le stade de Mahamasina, il a fait ceci, il a fait regny. Fanotofana fotsiny ny zava-dratsy atao ao, zava-dratsy atao ao avy afara ao, fanampena maso anareo fotsiny reny. Raha ohatra ny misy hoe inona moa ty, misy hoe fanaovana zany hoe iza moa ny mitantana an'izay koa am'izao fotoana zao? Iza moa nahazo le contrat? Tsy ny Frantsay ihany na manao ny contrat zay, de fa dette ho an'ny Malagasy koa zay amy resaka téléphérique, amy téléphérique. Nefa ny amy ankapobeny Malagasy any ankapobeny Malagasy tsy hisy afaka ipaye zany hoe ticket-ny andeha eny amy téléphérique any ambony eny. Nareo ambany anareo, ary téléphérique io, pour moi, natao izy io mba aninona moa ty, mba anafenana zavatra angalarina amy firenena. Tsy hitan'olo atsony izy mandalo any ambony any. Ireo ny natao hoe ho an'ny riche zegny, ho any zareo riche, fa nareo pauvre zany any ambany any foana nareo, any amin'ny ambany any. Avy ny tondra-drano anareo any ambany any, milentika any nareo no maty ny tondra-drano, fa tsy zareo. Mba mieritrereta re olona ô, fa aza manao hoe manakena, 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 manakena. Efa ela anie zahay ny teny, hatramy voalohany zahay ny teny, fa inona ny raha mba zavatra mba azonay? Mandehana aty nareo raha mahavita, mandehana aty nareo raha mahavita zay mba azonay. Nefa atsika samy gasy, tsy mba mifampitantana, tsy mba mifampihaino, fa atsika Malagasy misarabazana tanteraka. De hiainao ny fiainanareo raha zay ny tianareo, ary io mbola ho tombotombo ny fiainanareo ankehitriny raha tsy mihetsika anareo. Mbola ho tombotombo ny fiainanareo ankehitriny anie ny ahazo anareo e. Ifampihinana ao ianareo, ifamono ao anareo. Za tsy je m'en fous, ny fianakavianako rehetra anie efa aty andafy aty daholo e. Ny alanay ihany fa hitanay zavatra ho ratsy ratsy le any zay indray. Tsy zanak'olo mpanao mpanino, mpanao ohatran'ny risoriso ohatran'ny anina reny, zanaka tantsaha zahay, fa mba nahita lalana kely iny zay de efa loso zay, efa lasa. Fe nareo mbola mipetraka ao, tsy mandry alina satria matahotra sao roban'olona ny kely ananana indray no robain'olona. Hafatra ho an'ny Malagasy rehetra ty, mba hifohazanareo. Anareo milaza hoe Hervé tsy Hervé tsy miteniteny fahatany. Tsy miteniteny fahatany izy, fa ny fomba ny fanehoan'le heviny zay no tsy mety. Le izy ty tia manopanopa ty fotsiny, fa izy ny hitako izy amin'ny contexte ny zavatra teneniny de miteny zavatra marina i Luc Hervé. Fa iny moa efa caractère-ny iny, somary sulfureux reny, sulfureux, voilà. Atezerana daholo mahatonga an'ireny, satria mahita karaha za mahita koa inareo eo mandry eo matory eo. Tsy reny hoe manao diabe eny amin'ny lalambe reny, miorakoraka reny eny ny fanaovana an'izany hoe mitaky ny zony zay. Tsy ohatran'ireny nareo mitabataba ohatrany hoe azafady indrindra, fa ohatrany hoe ohatran'ireny amboa reny, nefa tsy anaikitra akory. Tena manao azafady aminareo za, efa tsy hitanay koa i ahoana ny amoazana anareo, ahoana no ahafahanay mba mampihetsika ny maha Malagasy anareo. Efa tsy hitanay tsony. Maro ny teny ataonay, maro ny zavatra lazainay eo, anareo matory ohatran'ireny, ohatrany vo hypnotisé regny. Mais par quoi, je ne sais pas. Efa mihetsika daholo anie ny olona eran-tany, mihetsika daholo. Inareo eo mbola matory eo. Inona ny atahoranareo reo mpitandro ny filaminana reo? Satria izy mitambasy tsy zanaka malagasy anga reny? Ny reniny anga tsy zanaka malagasy sa mercenaire na noentina tany avy tany any an'Afrika ho avy tany amy tany tsy haiko aiza? Mba zanaka gasy kory zeny, gasy ray, gasy reny. Fa aza de mba mitongava saina ianareo e, mitongava saina fa tena ho faty ao aby daholo nareo io. Tsy manjara anareo zany io fitondrana io, satria zareo io efa nanao sonia tamin'ny am'ireny resaka G20, G40, G sais pas quoi là regny. Zareo efa nanao sonia na tamin'ny fomba fampidirana an'io zavatra atao amin'ny tsindromina aminareo io. Efa nanao sonia daholo daholo ny président maneran-tany. Hainy zareo tsara ny zavatra ataonjareo io. Resaka hold up international ny misy amin'ny eran'izao tontolo zao. Resaka hold up n'aiza n'aiza eto ambonin'ny tany zegny, ny firenena rehetra tsy maintsy ho tonga am'izany hoe récession, réinitialisé. Tsy haiko na nisy nanaraka ny namaty ny namaty le communiqué ny président frantsay taty ianareo. Laza izy tapitra ozy ny fotoana ny abondance. A fa tapitra ho ny fotoanan'iny, dikan'izay tena ho mafy ny zavatra anjo ny olombelona manomboka izao. Ke nareo mba mifoaza nareo fa misy miady ho anareo, fa mba mietse koa anareo, fa aza matoritory ohatran'io eo anareo mikaikay isan'andro isan'andro: inona koa ty hoanina ty androany? Ahoana ny atao ty androany? Anga solution de androba fananan'olo? Raha masay ianareo a, aleo anareo mandroba reo tegna mpanambola reo, roba raha masay ianareo, fa arena ny tambaran'ny malagasy no nangalarin'ny zareo reo. Zay ihany ny ahy mba resaka kely, satria za tena vigny, tena tezitra e, tezitra mihitsy za. Anao tsotra za, anao gasy tsotra za, mandeha maka avion anao, ny droit anao amy bagage 23 ou 24 kilos bagage en soute, ny bagage à main 12 kilos ou 10 kilos zay ny bagage à main. Ah, ny any président mamim-bahoaka, ajainy vahoaka, tiany vahoaka, afaka mitondra izy na 100 kilos aza, tsisy masaky miteny, tsisy masaky misava. Andriamanitra nga iny? Tsy raha hoe président zay de tsy anana tsy anao tsy ana tsy ho tratrany la loi koa. Président zay tsy raha hoe ina moa ty, tsy azon'ny lalàna. Fa mba mifoaza nareo, tegna mifoaza, mifoaza, fa raharaha le raha maro zavatra re zay, maro ny arenany Madagasikara mivoaka, tsisy sitapopoka, tsisy poursuite, tsisy ninona, fa de a am'izany zareo mpitondra mitondra amin'io ao manana trano aty daholo, manana eto Frantsa, manana any Chine, manana any États-Unis, manana any tsy haiko aiza, pendant que le peuple agonise. Zay ny tena mamparary ny fo. Tsy hoe zareo anan-draha, za tsy mialona ny zareo anan-draha, fa mba kosa ny firenenantsika tsy atao ambany javatra na de eo aza zany. Raha tianao business zay zao, manao business zareo, businessndreo zegny, fa kosa ny tandrazana tsy atakalo, tsy atakalo, tsy atakalo ny tandrazana. Raha tena hoe tia tandrazana zany, tsy atakalo amin'ny olo hafa. Ka zay izy, tsetsatsetsa tsy aritra ihany iny ry namana jiaby, mba mifohazy anareo e, mba mifohazy anareo, fa tena grave anie raha ty e, grave ny zava-miseho eran-tany. Mifohaza sao trop tard, sao trop tard, sao trop tard. Un jour les Malgaches ne pourront plus marcher sur leur terre un jour, croyez-moi. Si vous laissez passer comme ça, un jour les Malgaches ne pourra plus marcher sur leur propre terre. Les plages deviendront privées. Lalagna fomboanareo isan'andro isan'andro amoron-dranomasina, fitsangatsangananareo miaraka amy fianakaviana, oubliez. Si vous ne bougez pas, Madagascar, ce sera envahi des envahisseurs et vous ne pouvez même pas marcher sur les terres de vos ancêtres. Tadidinareo zay. Za tsy miafiny, za agnarako Randria Miaranirina Franklin zay ny agnarako, za tsy miafiny aminareo. Ary tsy misy olo azoazo samboriny fatany zany. Misy loi miprotéger chaque individu, misy loi miprotéger chaque individu. Ka inona ny atahoranareo raha tsy matahotra an'izany? Fa mifohaza ianareo, zay ihany mba teniko, mifohaza sao trop tard. Zay mahita ty vidéo ty, ampitapitao, resadresao taominy namana, tsy hoe andeha agnakorontana fa hitaky ny zonareo. Takio ny zonareo amy maha Malagasy anareo. Zay izy ka teny atsipy tady atsipy, volagnin'olo zegny, tady atsipy ozy ny antandroky ny omby, fa ny teny atsipy kosa ho any am-pony zay, ho any am-pony sy sainy zay mahalala. Ka misaotra anareo ny haino, misaotra anareo nanaraka vetivety le resaka teto. Tsisy zavatra betsaka fa momba ny aretin'ny Madagasikara no ny resahana mba hitadiavagna solution, mba ivoahagna amizegny, mba ahafahan'ny Malagasy tsirairay manana ny zony afaka miaigny amy tany misy azy, fa tsy ohatran'izao zay izy. Ka de misaotra anareo rehetra ny haino za teto, fa courage foanareo, courage foanareo zegny mba volagnanaka. Merci, bonne soirée.